Indray andro nisy tovolahy anankiray, i Rakoto no anarany, nanapaka-ala. Tsy tia lalan'izao raha. Ndre andeha tomboky 10 kilometatra anao. Da ka mipody atiky no sy mitondra ranomody. Tsy fantatry ny Rakoto anefa fa mampijaly ny biby ao anatin'ny ala ny tapatapaka-ala. Tsy avy ny orana, maina ny tany, tsisy ny rano, lasa ny aina. Tsy fantatry ny Rakoto fa ny ataony ihany no mivaly ny fiainany. Ny ranomasy ny hendriko no nanavitra ahy, ny ranomasiko no hanavotako ny hafa.